Coucou jiaby, akory aby hozy zahay. Miarahaba antsika rehetra rehetra mpanaraka ny Facebook Lycène izay mpanaraka ny pejiko ato amin'ny tambazotran'ny seraseran'ny Facebook. Nisy moa ny publication izay nataoko hoe ho antsika Oman izay tapitra contrat, tapitra contrat hoy aho hoe deux ans ka mbola tsy te handeha hody aho dia afaka miditra MP aty amiko. Betsaka ny message-nareo aty amiko, misy ny tsy voavaliko, misy ny voavaliko. Fa ny fanazavantsika azy zany an, dia ataoko ato amin'ny alalan'ny vidéo efa mahazatra antsika ihany moa satria ilay MP-nareo tsiraidraika ao ny voavaliko ao ny tsy voavaliko hoe za koa mba manana ny asa. Dia ny voalohany an, mila fantarinao ny passeport-nao voalohany. Tokony hanana archive an'izay passeport-nao izay isika. Voalohany izay. Ny faharoa, raha tsy manana ianao ny ID carte nao moa matetika mipetraka any amin'ny patron nao an, fa ataovy tous les moyens ny azahoana sary an'iny ID carte iny. Na raha tsy mahazo an'iny ianao an, manana visa ianao an, nidiranao voalohany teto Oman dia ampirino tsara iny visa iny an, alaivo sary an, fa ilaintsika amin'ny farany an iny zavatra iny. Dia amarino tsara ny numéro ny patron-nao. Amarino tsara hoy aho ny numéro ny patron nao. Zay zavatra zay zany mila ananantsika archive. Zay zavatra zay a mila ananantsika archive. Hoy aho hoe fadio ny milefa. Satria raha milefa tsisy tokony hanampiana isika raha ohatra ka milefa. Dia hoy aho hoe fadio ny milefa. Tsy azontsika atao zany ny milefa. Fa hoy aho hoe tapitra ny contrat dia afaka miresaka amin'ny patron-nareo aho. Raha omeny moa ianareo an dia milamina isika. Fa raha tsy omeny ianareo fa mizina le patron-nareo mihozongozona le ratsy fanahy iny. Tonga dia efa tapany ny billet nareo an! Dia antsoa aho amin'izay fotoana izay. Dia ataovy hoa le laingantsika iny hoe oviana zaho mody dia mba alefako any amin'ny fianakavianako hoe ny billet-ko. Hoe alefako any amin'ny fianakavianako hoe ny billet-ko mba misy hitsena andreo anakahy any Antananarivo. Efa azonao izay billet izay an, dia alefaso aty amiko. Miaraka an'le taratasy izay niteneniko teo aloha. Fa n'inon'inona ataon'ny patron-nareo an, efa tsy hody nareo an, dia tsy mody isika. Na efa tonga ary amin'ny aéroport ara isika, anarany tsy mody raha complet reo dossier reo fa misy dingana hataontsika aty ambadika. Zay dingana zay moa secret fa tsy azo ambarantsika amin'ny réseaux sociaux. Sao dia koa teneniny lycéenne, ah lycéenne nanao an'izao nanao an'izao, non. Fa ze tapitra contrat midira MP fa tsisy mody. Tsisy mody isika, tsisy mody na efa ateriny any amin'ny aéroport ara ianao a, afaka za mitsangana mandeha mangala anao miady anao ary amin'ny aéroport fa kosa efa misy taratasy vitantsika alohan'izay zavatra zay de afaka maka anareo any amin'ny aéroport de tsisy mody. Faharoa, raha ohatra moa ianao hifindra patron a, Tsy azo ataon'ny patron-nao ny mitazona anao. Tsy azony ataony ny mitazona anao raha hifindra patron ianao raha tapitra ny contrat-nao. Fa raha tsy maneky anao hifindra patron kosa izy an, dia antsoa aho. Dia aza adino ilay taratasy niarisivantsika teo aloha ireny moa fa efa tsy averimberina izay zavatra izay. Antsoa aho sy naleo aloha aho. Dia miteny aho hoe raha ohatra ka patron-nareo mampiakatra karama, dia tsara ny mipetraka fa matetika misy trano afindra zoro an tsy mitovy ka hoy aho hoe raha ohatra ka Mampiakatra karamanareo ny patron-nareo dia mijanona. Mahaiza mifampiresaka. Raha tsy hainareo koa moa hiresaka an'izay hain'ny patron-nareo dia antsoa aho fa afaka manampy anareo aho miresaka amin'ny patron-nareo amin'izay hoe karamanareo asondrotra zay fa tsy mandeha mody ianareo fa tapitra ny contrat na tsy mifindra patron. Fa oka kosa tsy handainga ianareo a. Manjary problème ho antsika roa amin'izay fotoana izay. Oka hoy aho tsy handainga amin'izay zavatra izay. Raha misy ny fanampiana eo foana, fadio ny milefa. Raha tianareo ny ampiana, fadio ny milefa. Zay ny fanazavako amin'ny pub izay nataoko. Zay ny fanazavako amin'ny pub izay nataoko. Ka ambava homana, am-po mieritreritra. Fadio hoy aho ny milefa. Aza adino manao réserve arsivantsika ireny dossier izay nolazaiko tao anatiny voalohany teo ireny. Vita ny contrat, tsisy mody isika fa tapero ny contrat. Afaka mifindra patron ianao. Afaka mijanona anefa anao amin'ny patron-nao raha tianao ny asa dia asondrotra ny patron-nao ny karamanao. Raha ohatra tsy hainao miresaka amin'izay zavatra izay dia antsoa afaka ataoko ny manampy anao aho miresaka anao aho amin'ny patron-nao. Azoko atao ny manampy anao amin'izay fotoana izay hoe mba ampiakaro ny karamany le ny tianao. Rehefa tsy miady aminao moa izy dia afaka miala ianao a eo foana. Zay ny fanazavako azy a. Ianareo koa raha misy ny tapitra contrat te ndeha any Dubaï hanao vakansy misy ny fanampiako anareo amin'izay zavatra izay fa kosa ianareo no miantoka ny dépense fa tsy za. Ianareo hoy ihany miantoka ny dépense anareo miditra any Dubaï fa tsy za. Manampy anareo ihany ny ataoko amin'izay fotoana izay. Tsy misy manana ny ampy sambatra izay mifanampy. Allô?